Maty anao ka maraina atao tsy mba mifo. Ny atoandro re tsy mba miatsena, ny arivan'izay tsy mba mendro. Farary vato sisanao ambany tany mena no ambony tsatra. Ka toa tsy afa miala tsony ao amin'ilay trano be mefitamba, dia ilay farafodia malaina mandrakizay. Ka nizaniza tsisy afaka mandà rehefa tonga ilay fiantsony izy ray. Anjombona ny anjo ny tatao arao mainty ilay masoandro. Indrisy fa dia nilovika andray tanàna, fa nainao maty ka tsy tany. Na ny etsetsany olon-drehetra maty nainao ka nanapetra. Ka nitanonjika ny fianakaviana kotran-dranomaso, lozanao ny farafarakazo, fa hitsy ianao any an'ilay farafaram-bato. Lozanao ny tabaka sy namana, ndosinao koa ireo atidy. Notomanjy ianao tsy mba nanapidy. Vita ny fiainanao tapitsy ny tantara, toy tsy mpahafatesana ianao, toy tsy taminao lay anjara. Alahelo ny ny fianakaviana fa nyseram-pahoriana. Nandao ianao tsy ho namana intsony, ka otsa te otsa ny fony. Toy ny lambinitsa nalamberomangy ianao, tsy tapody fa honany. To mpivahintsika ny eto an-tany, fiainana mandalo raneto. Ilay akanjo tsy mba loza ny sento, torovana ny fanahy, ankina ny fo. Nefa tao ahoana moa, tongondalana ny azy, fa ny antsika samy mbola ho any avokoa. Dingadingana ny latsaham-baratra tokoa nareo fianakaviana. Hotiravina, torofatana fantsodia-pahoriana, sanatsia nefa risy menakavy, tsy tonga mentsy fendro, sanohana ny ferivotsy akory. Toy ny tanana sy mifavintsika, kara hialahelo sy miara olo. Ary mpiavantsika ny sady mpiara-monina, ka mafy ny ranomaso eny amin'ny tavanareo sy tonga ampionina. Mafy misaraka manainy, nefa izao ataovy ao an-tsainy. Naina toy ny tavy milanika mora vaky, vovoka isika ary mbola hody vovoka, ka samy mbola ho faty. Tately amam-bahona amin'ny fiainany eto an-tany, aza milovika risy menakavy, fa mahereza foana fa aza mitomany. Melona tahako ny alika isika ka tsy mitoetra, fiainana miserana ny antsika olombelona ka manampetra. Ny farara feno rano ny tsy mba maneno, ary ny seram-pahoriana tsy maloha-peo. Ny fahoriana ihany koa tsy vita tsetsetra, ka injo solon-dranom-bary tsy masaka ho atolotra ho anareo. Ka izay mavangivango ny tiakavany, ary ny avatiana tsy malavy tany, ka irariana ho lasa amin'izay ny ratsy rehetra, ka sosony tsara ndray no fanitiavantsika trany. Ka mifankatiava raha mbola velonaina, fa tsy hoe maty vo iaraha malala. Dia izao ny ataovy ao an-tsaina, tandrovo manjakariva amin'ny fitiavana, firaisan-kina, fifanajana. Fa ny fahafatesana mankimaka tsy mera, tsy mividy saranga izy na manitra ianao na manan-karena. Ary aza mandeha ny andro lava fa manana fahendrena, dia aza mietehatra vola man-karena. Fa saintsy mpanjino ny fiainanao arina, fa melona avokoa maty zao rehetra izao. Ka mpanjakao ilay fitiavana satria samy mbola faty na izana ianao.